Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alarobia 5 aogositra 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alakamisy 6 aogositra 2026 amin'ny 6 ora maraina. Mila malina hatrany ny mpampiasa ranomasina na tsy misy aza ny fampitandremana. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny bombaomba hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hanorana malefaka indraindray. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 40 kilometra isan'ora. Hahatratra 45 kilometra isan'ora indraindray any avaratr'i Vohemar. An'Onjabe na herin'ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Hahatratra 3 metatra indraindray. Tanjona Angotsy hatramin'ny Manoro. Hanorana miatoato. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometra isan'ora. Hahatratra 30 kilometra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. An'Onjabe na herin'ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Manoratra ny Taolanaro, hanorina tandrifin-drahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometra isan'ora. Hanojabe ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 2 metatra. Taolanaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona mitsitokotoko. Ho avy atsinanana avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 45 kilometra isan'ora. Hanojabe na herin'ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 45 kilometra isan'ora indraindray any amin'ny tapany avaratra. Hadino mpanonja na an'onja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Hahatratra 2 metatra indraindray any amin'ny tapany atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona vitsy. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometra isan'ora. Ho avy atsimo andrefana kosa ny tolakandro ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometra isan'ora. Hadino mpanonja na onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mahalana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometra isan'ora. Hahatratra 45 kilometra isan'ora indraindray any avaratr'i Mahajanga. Ho avy andrefana kosa ny atoandro ka ho 10 hatramin'ny 30 kilometra isan'ora. Hadino mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Hanorina mahalana manakaiky an'i Nosy Be ny maraina. Andrahona vitsy ny any an-kafa. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra any amin'ny tapany avaratra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometra isan'ora. Hivaovao kosa ny any an-kafa ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometra isan'ora. Hadino mpanonja na an'onja be ny ranomasina. Haavon'ny onja, 4,3 hatramin'ny 1 metatra. Hahatratra 1,5 hatramin'ny 2 metatra manakaiky ny tanjona Bombaomby.